Ankafaliana hatrany no hirosoanay ao an-tokantrano manolotra ny arahaba. Amin'ny ankapobeny dia ambany dia ambany ny tsindrin'ny atmosfera izay mety arahana rivotra izany aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha mahakasika ilay andian-drahona matevina izay tazantsika ato amin'ny lakandranon'i Mozambika ato kosa dia mitondra orana betsaka izany ary mety ary mitondra rivotra ihany koa mahatratra hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora eo ary tafiotra maherin'ny 60 kilometatra isan'ora any amin'iny faritr'i Melaky, Menabe Atsimo Andrefana ary Androy. Izany dia manan-kery hatrany ny fepetra momba ny filazana loko maitso ho an'ireto distrika manaraka ireto. Ny Besalampy iny izany, Maintirano, Antsalova, Beloha-Tsiribihina, Morondava, Mahabo, Manja, Morombe, Toliara voalohany sy faharoa, Ampanihy, Bekily, Beloha, Ambovombe ary Tsioka. Eny an-dranomasina ny onja dia mety hahatratra hatramin'ny 3 metatra ka hatramin'ny 5 metatra eo. Izany dia iangaviana hatrany ireo mpanjono an-dranomasina mba tsy hianjera. Izay ny ela fa dia aroso anao manaraka izao kosa ny vinavinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso. Aina dia hiandrandra sahady oram-baratra ianareo aty amin'ny faritry Boeny aty, torak'izany koa ny any Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana. Ny orana tandrifin-dRakotroka izany aty amin'ny andrefan'ny afovoan-tany izany fa mahazo an'iny Androy sy Anosy iny izany anjombona ary mety arahana oran-tandrifin-drahona indraindray ny aty amin'ny atsinanan'ny afovoan-tany aty, mahazo an'iny Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mipaka hatrany Taolagnaro any. Izay tsy voalazako teo kosa dia ho saika ho maina ny andro. Raha ho amin'ny hariva indray dia ny aty amin'ny faritry Diana sy Sava ary Analanjirofo ity ihany no hiandrandra andro maina fa ny ho betsaka kosa ny orana tandrifindraona mety ho aran-kotroka ny any amin'iny morontsiraky Menabe sy Atsimo Andrefana. Orana tandrifindraona mety ho aran-kotroka kosa ny sisa izay tsy voalazako teo. Mahakasika ny maripana indray dia 17. Isan'ny vinavinaina ho ambany indrindra izay hita aty Vakinankaratra aty izany indrindra dia mahatratra hatramin'ny 35 degré celsius izay hita aty Antsohihy izany. Raha faniriana ary ianao hivoaka ivelan'ny Madagasikara dia indro atolotra anao manaraka ireto ny vinavina andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Mifandimby ny rahona sy masoandro any Paris, Milan, Johannesburg ary Nairobi. Kosa ny andro any Bangkok. Baliaka be ny masoandro any La Réunion fa mety ho lalovan-drahona izany any Maurice. Ela ho malomaloka ny andro any Comores. Eto indray aho mamarana ny fandaharantsika. Mamehy fotoana anareo rahampitso toy izao. Aza misaraka aminay.